Olona enina indray no matin’ny koronavirosy teto Madagasikara ny 15 ny volana May lasa teo. Araka ny tatra nivoaka tamin'ny anjerimanjerim-panjakana androany alakamisy, avy eto Analamanga ny roa, avy any Anosy ny iray ary avy any Antsinanana ny roa. Mahatratra 387 raka izany ireo efa lavon'ity valanaretina ity hatramin'ny idirany teto Madagasikara. 70% tamin'ireo olona raika amin'ny 70% natao fitilinany vao marina fa mitondra ny tsimokaretiny. 80% tamin'ireo avy eto Analamanga, iray avy any Antsinanana, 10 avy any Loatra Mangory, 3 avy any Diana, 2 avy any Tsimoandrefa, ny iray avy any Vatovato Fitovinany, 3 avy any Menabe, 2 avy any Anosy, 8 avy any Androy ary iray avy any Sofia. Iraika amin'ny 50% ireo mbola manaraka fitsaboana ary anaty fahasarotana ny 50% amin'izy ireo. Faritra fito no efa nanomboka ny fanaovana vaksiny adina amin'ny koronavirus, 100 taorian'ny fanokafana ny hetsika tamin'ny fomba ofisialy. Nanomboka ny fanaovam-bakisiny omaly Alarobia ny faritra Isavasy, Matsiatrambony ary Atsimoandrefany. Tamin'ny alatsinainy kosa ny tany Antsinanana sy Boendra, toka efa ho herinandro taolon'izay ny teto Analamanga sy Vakinakaratra. Napetraka ny vaksinodrome isaky ny renivohipartany ahafahana mahavita vaksiny betsaka anatin'ny fotoana fohy. Amin'ny 18 ny volana jona izao no ifarana ny fanaovam-bakisiny amin'ity andian voalohany ity, araka ny nambarany taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Analamanga. Anisan'ny vinan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny amgorana ny asandahalo hatrany fotony, ahatongavana amin'izany ny fananganana toby miaramila manokana iady amin'ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra ambanivohitra napetraka ho Larabamehana. Notokanana androany alakamisy raka izany ny toby miaramila tany amin'ny distrikan'Iakora. Miaramila miiasa 80 no napetraka maharitra hiasa amin'ny toby io. Tsy ny miaramila avy aty Antananarivo sy Fianarantsoa no andehanao ny fampandritany rehefa misy ny trangana asandahalo any amin'ny faritra iny, raha nivoalaza ny filoham-pirenena. Nambarany ihany koa fa efa mandeha ny asa fanamboarana toby miaramila any amin'ny faritra maromaro eto Madagasikara. Isy ihany koa izy ny fandraisana ireo tanora any an-toerana ho lasa miaramila, anamafisana sy ampitomboana ny miaramila miasa eny amin'ireny toby ireny.